Faly aho raha ho izy ireo tamiko. Andeha isika ho any an-tranon'i Jehovah. Olay araka hivavaka isika. Andriamanitra rainay, masina sy tsara indrindra izay any an-danitro. Misaotra anao izahay noho izao sabata vaovao izay omenao anay izao. Koa ankehitriny raha manatanteraka izao fanompom-pivavahana izao izahay, dia mangataka ny fanatrehanao ary mangataka ny fiadanana avy aminao. Ka ingany mba ho ankasitrahanao izao fanompoana izao, mba ho hisandratra eo anatrehanao eo amin'ny seza fiandrianana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Faly miara-pantsika tsirairay avy mianoka ao anatin'izao ora masin'ny sabata izao. Ny fahasoavan'ny Tompo anie a, ombantsika tsirairay avy. Anomboantsika ny fotoana dia ndeha ary ataontsika ny hira fiderana ampidino eto anio firana fa 7:17. Firana fa 7:17. Sarah, come in, nice eyes.
Zoa dia andran by politika isiky. Kasokafantsika ao amin'ny apokalipsy toko faharoa. Andiny fahafolo a tapany faharoa. Tohizantsika ao amin'ny Daniela toko faharoa ambin'ny folo. Andiny fahatelo a tapany voalohany. Apokalipsy toko faharoa. Andiny fahafolo tapany faharoa. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka ho matoky hatramin'ny fahafatesana ianao. Dia omeko anao ny satroponinahitry ny fiainana. Tohizantsika ao amin'ny Daniela toko faharoa ambin'ny folo. Andiny fahatelo tapany voalohany. Daniela toko faharoa ambin'ny folo. Andiny fahatelo tapany voalohany. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izay endry dia hamirapiratra toy ny famirapiratry ny lanitra. Izao tsika dia ara hivavaka aneritena andohalika. Tompoandriamanitra, misaotra anao izay satria lehibe tokoa ny fitiavanao anay. Matoy anao mbola nitantana ny fiainanay, mbola afaka miantso ny anaranao izay ankehitriny. Ankehitriny ra eo dia mpanota izahay, mifona tanteraka aminao izay raha io, metezanao hamela ny elokay tsirairay avy. Mahatsiaro manokana izay ny zava-misy eo amin'ny firenenay, tsy miafina aminao izany. Eo ny aretina dia izay mandalo amin'ity firenena ity, enona hitany firenena malagasy, hitany vahoaka rehetra, raha misy ny tsy salama raha io, dia enao ny dokotera nasitra anazy. Raha misy koa raha eo ny tokantrano izay azo pahoriana, dia enao ane ampahery azy. Ary ho anay tsirairay avy izay ao anatin'ny fahasalamana, dia enao ane mbola itoy mandrakariva izany fitahiana izay menao anay tsirairay avy izany. Ankehitriny koa raha eo dia vanim-potoana manokana izao atrehana izao, satria miatrika sabata masina izay ankehitriny. Ray aman-dreny paster izay itondra ny teny eto, dia ny fanahy masinao ibitsika aminy, tsy teny izy afa-tsy amin'ny anaranao. Misaotra raha io, amin'ny anaran'i Jesosy angatahako izany. Tonga eo amin'ny fotoana manokana izay anateratsika ny fanatitra sy ny ampahany masina. Efa natokantsika ho an'Andriamanitra isika izao. Koa mangataka antsika mba andray izay fanomanina ho amin'izany fotoan-dehibe izany ho eo am-pelatanantsika ary anandratra vavaka mangina isika rehefa voaraintsika izany fanatitra izany. Amen. Mialohan'ny anolorantsika ny fanatitra dia ity misy fanentanana izay atao amintsika tsirairay avy. Nampitondraina ny lohateny hoe rehefa tsy nanaiky ny hametraka an'Andriamanitra ho loalaharana teo amin'ny fiainany ilay zatovo mpanapaka nanankarena. Mety ho sarotra amintsika ny hametraka an'Andriamanitra ho loalaharana eo amin'ny fiainantsika. Inona no azontsika enarana manokana amin'ity zatovo izay mpanankarena mpanapaka ity? Nanda, izay nanda ny hametraka an'Andriamanitra ho loalaharana teo amin'ny fiainany. Rehefa nifanena tamin'i Jesosy ity tovolahim-panankarena mpanapaka ity dia natsiaro
ny entanentana ny fony ary ny mpianatra ihany koa dia faly satria tafiditra ao anatin'ny vondron'izy ireo a ity tovolahy mpanapaka mpanankarena ity. Tsy naharitra ela nefa izany fientanentana an'izany satria nasain'i Jesosy namidy n'ity zatovo ity ny fananany a rehetra ary nasainy nozaraina amin'ny malahelo. Toy izao no fisehon'ny tantara raha fitinitsika kely. Hoy Jesosy tamin'izay tovolahy: raha te ho tanteraka ianao, mandehana amidiny fanananao ka omeno malahelo, dia anana rakitra soa any an-danitra ianao ary avy anaraka. Fa hanonona andre izany teny izany ilay zatovo dia niala tamin'ny alahelo izy satria nanana fananana be. Dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany: lazaiko aminareo marina tokoa fa sarotra ny hidira ny manan-karena amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ary hoy izaho aminareo indray, hoy Jesosy, ho moramora kokoa ny hidiran'ny rameva amin'ny vody fanjaitra noho ny hidiran'ny manan-karena amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Nonona andre izany ny mpianatra dia talanjona ka nanao hoe: iza ary izany no tokony vonjena sy azo vonjena? Nijery azy ireo Jesosy ka nanao hoe: tsy hain'ny olona izany fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ao amin'ny Matio 9:10 no ahitantsika izany tantara izany. Ny tsy azon'ity zatovo manan-karena iray ity an-tsaina dia tsotra ihany: ny fanandramana famonjena sy ny fifandraisana feno amin'Andriamanitra sy amin'ny olombelona dia mitaky fahafoizana ny fananantsika. Antsoin'ny Baiboly hoe shalom io fanandramana io, izay firindrana sy fiadanana tanteraka miaraka amin'Andriamanitra, miaraka amin'ny olombelona, amin'ny tena manokana ary amin'ny natiora. Ho antsika izay navory arena na dia mety ho kely azy izany, dia alaim-panahy koa isika ny aro izany fananana izany. Mety hanome antsika fahatsapana fiarovana ny fitahian'Andriamanitra ny arena marina izany. Ary ny zavatra hitantsika dia hoe tena hery ny arena. Fa rehefa manomboka mihevitra isika fa vokatry ny asantsika izany ka tsy tokony hozaraim-potsiny amin'ny hafa, dia aoka tsarontsika fa mety hivadika ho ozina izany. Tsy nanao an'Andriamanitra ho loalaharana ilay tovolahy manan-karena. Tena ratsy indrindra ny vokatra izany teo aminy a sy ireo olona nanodidina azy. Ny fitiavan'Andriamanitra no monosika antsika anao loalaharana ny fanjakany, raha toko kosa ka fampitandremanao antsika ny ohatra izay nasehon'ity tovolahy nanan-karena ity. Amin'ny fanangonan'ireo diakona ny ampahafolony sy ny fanatitra no anaovantsika fiaikana hametraka an'Andriamanitra ho loalaharana eo amin'ny fiainantsika. Andeha ry sika anolo tena ho an'Andriamanitra ka andeha hiaraka hitsangana isika hivavaka. Mialohany anolorantsika ny fanatitra sy ny ampahany masina. Hiaraka hivavaka tsika. Ray tsara indrindra izay any an-danitro, manome voninahitra anao izahay amin'ity maraina ity amin'ny alalan'ny reto ampahafolony sy ny fanatitra ireto. Mangataka ny faherezana avy aminao izahay mba hahafahanay mametraka anao eo amin'ny larana voalohany amin'ny fiainanay, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ankehitriny ary dia anatanteraka ny fanolorana ny fanatitra isika, angatahana ny diakona mba anatanteraka izany a, ary mandritra ny fanatazana ny fanatitra dia andre feonkira isika ao anatin'izany no anolorantsika ny tenantsika sy hibanjinantsika an'i Kristy. Ary rehefa vita izay a dia hofananantsika amin'ny fanaovana ny hira 700 ny fanolorantsika ny fanatitra. Thank you.
Miarabatsika manokana raiky izy amin'ity sabata ity. Tonga amin'ny fotoana izay natokana ho antsika amin'izao fotoana izao. Efa vonona daholo ny ankizy a, dia andaontsika hitsangana dia hiarahira ireto na nira izay fanaontsika isaky ny sabata manao hoe ora mamy. Alohan'ny dirantsika amin'ny tantaran'ny ankizy a, dia manasa ny ankizy rehetra akombina ny tanana ndao sika hivavaka. Andriamanitro, misaotra anao izay satria nomenao izao fotoana izao ahafahanay indray maneho ny fitiavanao amin'ny ankizy. Engane ny tantara sy ny lesona izay omena ny ankizy tsirairay avy mba ho tafapakany amin'izy ireo ary andray lesona sarobidy izahay amin'ity sabata ity. Misaotra Jesosy eo. Amen. Lohatenintsika androany raiky izy a, tantarantsika androany a, dia mitondra ny lohateny hoe ny valosoan'ny fahatokiana. Inona izy teo? Ny valosoan'ny fahatokiana. Tantara anankiray a, tantarana tovolahy anankiray atao hoe Colbert ny anarany. I Colbert dia tovolahy anankiray izay tsy mba nahavita fianarana lavitra fa rehefa vitany teo amin'ny bakalorea dia nijanona izy. Ny antony a, tsy mba nanana vola ireo ray aman-dreny nampianarana azy dia tsy maintsy nijanona izy. Vokatr'izay dia tapa-kevitra izy fa hitady asa dia anampy ireo ray aman-dreniny. Ny asa tamin'ny toerana anankiray, toerana mpivarodamba izy. Tao amin'ity toerana mivarodamba ity a, dia nahatoky tokoa i Colbert. Noho izany dia zay rehefa misy asa anankiray akinina aminy a, dia ny mpampiasa zany dia manankina zavatra be aminy. Indray andro dia nisy rangahy anankiray, rangahy mpanefoefo, fantatsika ve natao hoe mpanefoefo? Mpanankarena be izany. Dia nikasa hividy lamba ity rangahy mpanankarena ity. Ny antsony tompon'ny tranombarotra izy nanao hoe za mila lamba, ohatran'izao ilay lamba, kanefany a za tsy afaka makany. Noho izany, miangavy re mba andefaso mpiasany aminao a, akaty mba hitondra lamba ohatrohatran'izao ilay lamba. Eny arozy izy, ilay mpampiasa dia natsona izany Colbert. Colbert,
misy asa indray ity a omenanao, mandehana ianao makany amin'ny hotel lehibe anankiray a, fa misy rangahy zay eo nitady lamba izy. Reto ny lambanao, lamba anaky roa karazana zany nentina tany. Ny voalohany a lamba anankiray volomparasy, amin'ny teny frantsay violet, ny anankiray lamba mangamanga. De ozy izy ny mpampiasa hoe: sao a, ity lamba volomparasy ity a dia 2500 metatra, ity kosa Colbert ity mangamanga ity a 8000 metatra. Eny tompoko, aza matahotra anao fa tsy ho adiniko izay, tadidiko izay. Rehefa tonga tany izy a, nalala fomba anisan'ny tovolahy anankiray tena malala fomba Colbert, de nanitona an'ity mpanankareny ity mihitsy ny fihetsiny hoe: ay, tena malala fomba ity Colbert ity. De naroso ny lamba naseho: ty tompoko ny lamba omenanao, ity volomparasy ity a 2500 ny metatra, ny ray mangamanga 8500 ny metatra. Ay, rehefa tonga nefa ny fotoana de ozy izy le mpanankarena hoe: zao, alao ty mangamanga ity a no alaiko. Ny olana de zao, eny ary, rehefa omena indray le lamba, horefesina ve? Aha, tsy maninona fa matoky anareo a, otrinona moa izy teo. Asa raka izy zay nahazo an'ny Colbert fa zao ny fandiso ny vidin'le lamba. Le lamba 8000 mangamanga io a lasa 2500. Tsy nieritreritra nininona nefa le rangam-panankarena fa zao nalohan'ny vola. Lasa Colbert sotra tompoko, makasitraka tompoko. Talohan'ny andanany de nangataka ny adresiny a ity rangahy mpanefoefo ity, de nomena zany adresy zany. Lasa ary izy niverina tany amin'ny mpiasana. Rehefa tonga tany ampiasana izy de nomena ny mpandray vola ao amin'ity toeram-piasana ity vola ity ary ny vola tompoko fa le mangamanga no nalainy. De ny ome mafy be mihitsy le rangahy mpandray vola. Ah, nahavotsika izany tsara loatra. De gaga aloha le mpampiasa le tompon'ny orinasa hoe: andre, fa ahoana koa izany? To indra mampiome zay ary le efa nahiko tamin'ny Colbert, nodisoinao indray le izy, vomafitsika. Aha, ozy le mpandray vola, tsy vomafitsika, nahazo ary tsika. Fa ahoana? Ka le lamba 8000 ane lasa 2500 le. Fa le mpampiasa, ay, nahavotsika izany. Rehefa narean'izay Colbert de zao no nataony: aha, tsy mety amiko izany. Hoeto aty le ambom-bola ho averiko any, fa ianao ve adaly? Ozy ny mpampiasa: tsika rehefa mahazoko, aha, tsy matoky izany, tsy mety amiko izany. Noho izany, hoeto aty le vola. Aha, zao Colbert, aza miverina any, fa omeko amin'ny vola io ange ianao, tsy manaiky an'izany ahy e. Aza iverina any, tsy mety amiko izany, tsy matoky izany. Tezitra raka izy le mpampiasa satria araka ny fitentsika izany de ohatrany hoe le olona misehoseho Colbert. De ozy izy: zao Colbert, io ary le volanao. De mandehana ianao mandeha, mba atao ny atakelinao a, tsy miasa intsony ianao. Nalahelo Colbert nefa n'izao nitoetra mahatoky izy. De rehefa nitoetra mahatoky izy a, lasa izy naninona izy izany? Voaroaka izy izany. De rehefa voaroaka izy a, de lasa kanjo a tamin'io fotoana io de niantso azy le rangahy hoe nandeha tany amin'ny trano nitady ny adresiny. De rehefa teteo aoriana, rehefa enin'le rangahy ny toerana nisy an'i Colbert le mpanankarena, de niantoka ny fianaran'i Colbert izy izany. Nampianarina indray Colbert ary anisan'ny tantara marina izany izy ity raka izy satria anisan'ny ministry ny vola tao a Frantsa i Colbert rehefa taty aoriana. Raka izy malala, tadidintsika ve ny lohateny teo? Ny valisoan'ny fahatokiana. Toko sy andininy menantsika de hoe: aoka ho matoky hatramin'ny fahafatesana isika, de homenanao, meko anao ny satroponahitry ny fiainana. Ny vokatry ny fahatokiana
dia satroponatra toerana sarobidy miaraka amin'i Jesosy. Ka ny lesona ho antsika raka izy amin'ity sabata ity dia izao hoe aoka hitoetra mahatokontsika tahaka andry Daniel, tahaka andry Sadraka, Mesaka ary Abednego, dia ho azontsika ny satroponatra ny fiainana. Manasa antsika ary raka izy malala mba hitoetra ho mahatoky. Mangataka ny ankizy ankehitriny a hitsangantsika hivavaka. Jesosy, eo misaotra ny lesona izay nomenao anay. Ampio izahay mba hitoetra ho mahatoky, mba azahonay ankizy, azahonay tanora ny satroponatry ny fiainana. Saotra Jesosy, eo amen. Ankehitriny ary isika mialohan'ny andrenesantsika ny afatra sarobidy izay hoentin'ny mpanompony dia manasantsika andre ny antopira anjomara ny mpiambina avy ao alarobi ambony loha. Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika ry havamalala noho izao sabata manokana izay omeny antsika izao. Isaoran'Andriamanitra satria afaka misokatra ihany koa ny fiangonana ankehitriny, kanefa ho anao izay tsy afaka nandeha tany am-piangonana dia irina mba hita ny fahasoavan'Andriamanitra amin'izao sabata izao, eo mpanarahana izao fanompom-pivavahana manokana izay karakaraina eto amin'n'ity onjapeo ity izao. Dia Andriamanitra ny hitantsika mandrakariva, ary eto am-panomboana dia tiako sahady ny mirary soa anao, ary indrindra ny manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo mba ho anao sy ny ankonanao izay miaraka manatanteraka izao fanompom-pivavahana manokana izao. Ny tenin'Andriamanitra izay hozaraiko aminao amin'ity sabata ity dia nampitondraiko ny lohateny manao hoe ny fahendrena tokony hananana amin'ny andro farany. Ny fahendrena tokony hananana amin'ny andro farany. Andeha isika hiaraka hivavaka alohan'ny handraisantsika ny tenin'Andriamanitra sy hanovozantsika hery avy amin'izany. Hivavaka isika Tompoko. Andriamanitra ray malalo, misaotra anao izahay noho ny amin'ny fotoana izay omenao anay ankehitriny. Azahoanay mandray ny teninao. Mankasitraka ny amin'ny hafatra izay nomenao hoan'ny ankizy, kanefa nanovozanay lehibe lesona ihany koa. Ankehitriny manohy izany fiainoana ny teninao izany izahay. Koa mangataka izay Andriamanitro, aoka homenao anay ny fanahy masina. Arotsaka ho aty amponay, hitarika ny sainay, ary mba hahita zava-tsoa avy amin'ny teninao anay izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Ry havamalala, miaina ao anatin'ny vaninandro farany isika, hoy ny fitenin'ny be sy ny maro, amin'izao fotoana izao. Noho ny amin'nyfisian'ireo karazan-javatra maro samihafa izay tsy dia fahita loatra hatr'izay, kanefa mitombo sesilany amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Ka dia mifampiresaka ny olona eto raha vao misy zavatra amin'iseho hoe tena miaina ao anatin'ny andro farany isika. Eny ry havamalala,
hatramin'ny mpitondra fivavahana azy amin'ny toriteny sy ny fampahirezana maro samihafa dia mazana aopana amin'izany hoe andro farany izany ary amin'itya dia mbola hanoy izany afatra izany fa miaina ao anatin'ny andro farany tokoa isika ka ny tenin'andriamanitra dia manambara sahadiny amin'ny zavatra tokony iainana amin'ny andro farany naniraka mpaminany andriamanitra mpaminany ny andro farany tsy hoe kory hoe amin'izao andro farany izao izy no maminany fa efa taloha izy no naminany ny amin'ny zavatra izay isy amin'ny andro farany dia tsy izay izany fa ny mpaminany Daniel araka nefa novakiny ny ray aman-dreny teo a tamin'ny vakiteny izay nataony ao amin'ny Daniel toko faharoa ambin'ny folo ny andininy fahatelo ka ao amin'io afatra nampitondrana ny Daniela mpaminany ho amin'ny andro farany io dia misy afatra lehibe hoe inona zany ny fahendrena tokony hananantsika amin'izao andro farany izao. Ao avy ao amin'n'ity Daniela toko faharoa ambin'ny folo ity andininy fahatelo dia manambara izy ato hoe ary izay endry dia mirapiratra ao amin'ny lanitra izay endry dia mirapiratra toy ny famirapiratry ny lanitra. Ravamalala, inona ary ireo fahendrena tokony anantsika amin'izao andro farany izao? Atao anatin'ny tenin'Andriamanitra dia misy fanambarana avy amin'ireo karazana zavaboary, biby madinika kanefa antsoin'Andriamanitra isika mba hijery ny fiainan'izy ireny ka akatahaka ny fahendrena izay hananan'izy ireny. Ka andeha isika hanokatra ao amin'ny ohabolana toko fahatelopolo, ohabolana toko fahatelopolo ka ny andininy fa efatra amby roapolo sy ny manaraka. Ohabolana toko fahatelopolo andininy fa efatra amby roapolo: izao zavatra efatra izao dia kely amin'ny aty ambonin'ny tany nefa hendry sady mahay. Aseho ny tenin'Andriamanitra izany fa misy biby kely, kely izy amin'ny zavatra ety ambonin'ny tany kanefa hendry sady mahay. Izavy ary izy ireo izay isotoanantsika izany fahendrena izany ihany koa. Ao amin'ny andininy fahadimy amby roapolo amin'ny ohabolana toko fahatelopolo: ny vitsika dia firenena tsy matanjaka nefa manangona ny haniny amin'ny fahavaratra. Ny fahendrena voalohany izany Ravamalala dia ny fahendrena izay hianarantsika avy amin'ny vitsika. Ny vitsika hoy ny voalaza eto dia firenena tsy matanjaka nefa manangona ny haniny amin'ny fahavaratra izy. Ataoko fa betsaka amintsika olondehibe no mahatadidy an'ilay angano frantsay izay mitantara ny amin'ny nataon'ny jorery sy ny nataon'ny vitsika. Ny jorery dia lany andro tamin'ny hirahira fa ny vitsika kosa nandritra ny fahavaratra dia nanangona ny sakafony ka rehefa tonga ny fotoana tsy hahafahany mivoaka izay ahatonga azy ilevona na hiboka ao anatin'ny tany ao dia efa manana tahiry ampy sy sahaza mandritra ny fotoana hiboany ao anatin'ny tany io a ny vitsika. Ary izany no ambarany tenin'Andriamanitra eto ozy eto hoe ny vitsika dia firenena tsy matanjaka nefa manangona ny haniny amin'ny fahavaratra izy. Koa ny fahendrena voalohany izany Ravamalala dia ny fahendreny vitsika. Inona ilay fahendreny vitsika? Tsy inona izany a fa ny fiomanana mialoha sy fanaovan-javatra ara-potoana. Ny vitsika izany dia nahay ny omana mialoha ary mahay manararoatra ny fotoana mety izy. Nandritra ny fahavaratra izy dia nanangona ary rehefa tonga ny fotoana hiboany dia tena ampy azy ny tahiriny tao. Izany ny fahendrena tian'Andriamanitra hananantsika koa amin'izao andro farany izao Ravamalala, satria amin'izao fotoana izao dia asain'Andriamanitra isika mba hiomana satria isy fotoatsarotra ane izay atrehantsika kristianina e ao arindrina ao. Ka raha tsy izao ianao no manararoatra ny fotoana mety mba azahoanao manangona tahiry ho amin'izany a dia ho sahirana. Inona moa ilay tahiry? Tsy tahiry sakafo aranofo akory izany fa ny fahafantaranao ny tenin'Andriamanitra
Ny tenin'Andriamanitra izay lazainy Jesosy ao Matitoko faefatra andiny faefatra manao hoe tsy mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Ry havamalalo, amin'ny fotoana izay tsy ho ampozontsika dia tsy afaka hampiasa itony baiboly itony intsony isika, tsy afaka hitady ny soratra masina intsony isika. Ka raha tsy izao ianao no manararoatra, manangona, mianatra ny tenin'Andriamanitra, dia ho sahirana ianao amin'izay fotoana izay hanenjehana antsika kristianina izay. Amin'ity fahendrehan'ny vitsika ity dia tsy mety ny aminy hoe eo mpandrasana mahita ny atiny. Tsy ary havamalala, tsy ta raha vao tsy miomana izao ianao dia ho very satria tsy hahazaka ilay fanenjehana izay iseho amintsika kristianina. Ko fantaniana mipetraka dia hoe efa miomana ve ianao izao? Fa ny fahendrena tokony hananana ankehitriny dia ny fiomanana. Ary Jesosy moa dia niteny hoe miomana kosa ianareo, aoka ho raisintsika am-po izany fampitandremana sy fampahafantarana omeny Jesosy antsika izany. Izay ny fahendrena voalohany. Ny fahendrena faharoa dia eo amin'ny andiny ny 25 izao ny voalaza: ny biby hiraka dia firenena tsy manan-kery nefa manao ny tranony ao amin'ny arambato izy. Tsy inona ty hiraka ity fa tahaka ny karazana sokona izy io, izany hoe mitovitovy amin'ny sokona, fa mihana sokona izany izy. Ary avy amin'io moa ny avin'ny teniny oabolana malagasy ary miteny hoe sokona nanany bato ka tapidalakale. Fa eto ilay hiraka izay karazana sokona dia manao ny tranony eny amin'ny arambato satria izy dia tsy matanjaka, tsy manan-kery, ka nametraka ny toerana amin'ny toerana azo antoka izy. Ry havamalala, ilaintsika hananana izany fahendren'ny biby iraka izany. Rehefa kely ka tsy afaka hanohitra ny vatana dia mila mahay mampiasa paikady mahomby sy mety, ary izany no hananany reto biby hiraka ireto. Ka amin'izao andro faran' izao, mafy noho itsika ne satana e, satria satana dia zava-boary talohantsika ary izy efa niaina talohantsika, fantany ny zavatra rehetra. Ary ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny epistily soratan'i Petera dia manambara fa mandehandeha izy tahaka ny liona, mierona, mitady izay arapany. Ka noho izany, raha tsy haintsika ny mametraka paikady tsara sy mahomby mba hazontsika miaro tena, dia horembina isika. Ko ny fahendrena ary dia ny manao paikady azo antoka tahaka an'ity biby ity. Io ny fahendrena faharoa. Ahoana ny paikady azo antoka sy azontsika sy mahomby? Ry havamalala, tsy maintsy mila an'Andriamanitra isika. Fa raha vao tsy manana an'Andriamanitra isika dia horesin'ny devoly, horesin'ny satana. Izao manko ny voalaza ao amin'ny Salamo 8:10. Andaontsika hamaky eo amin'ny Salamo 8:10 andininy faharoa. Izao no voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo 8:10 andininy faharoa: Jehovah no arambatiko sy batery fiarovana ho ahy ampamonjy ahy. Andriamanitro vatolampy ialofako sy apingako ary tandroka famonjenay sy fiarovana avo ahy. Ry havamalala, aoka isika mba handray an'Andriamanitra ho vatolampy, ho fiarovana ao antsika ary ho arambato fialofana ao antsika, tahaka n'ity biby hiraka nametraka ny tranony teny amin'ny arambato ity. Dia toy izany koa ny tokony hametrahantsika ny fiainantsika ho eo amin'ny vatolampy azo antoka dia Andriamanitra izany, Jehovah Tompo, Jesosy Kristy. Ry havamalala, ilaina indrindra izany amin'izao andro farany izay, amin'izao andro farany izao. Ka move efa azo antoka fa vonina hijory amin'ilay andro sarotra ianao, ary efa azonao antoka ve fa mipetraka eo amin'i Jesosy ny fiainanao, ary Jehovah ve no vatolampy fiarovana ho anao, batery fiarofana? Ry havamalala, mangala hevitra ankehitriny ary raiso Andriamanitra mba ho batery fiarovana ho anao, vatolampy fialofana ho anao. Izay ny fahendrena faharoa. Ny fahendrena fahatelo dia eo amin'ny andininy 7:20 eto amin'n'ity
Oabolana toko fahatelopolo ity. Hoy izy eto hoe ny valala tsy manana mpanjaka nefa izy rehetra miainga manao antokony tsara. Ny valala ozy dia tsy manana mpanjaka kanefa izy rehetra dia miaraka miainga ka manao antokony tsara. Tsy misy valala manigana, tsy manana mpitarika ny valala, tsy manana mpandrindra ny valala. Fa ny valala kosa dia miraina, fa matoa ny valala izay mifanipaka dia babo izy izay. Izay no mahatonga ilay fitenenana hoe valala karona ka mifanipaka, satria vao voasambotry ny olona izy dia babo izy. Ka izany izany dia tokony isaintsika, raha vao mifanipaka izany tsika dia nidika fa mbola babo satana isika ry ava-malala. Fa ny valala tsy misy mpitarika ary tsy miady mpitarika. Fa miara mirona ny valala ary tadidiova ny olombelona aza mbola resiny valala. Isika malagasy dia mbola resiny valala hatramin'izao, satria dia mbola manokana tetibola amanapitrisan'ny dolara iadivana amin'ny andiam-balala. Mbola mandresy atsika malagasy ny valala nefa tsy manana mpitarika ny valala. Ry ava-malala, izany ny fahendrena fahatelo ilayntsika amin'izao andro farany izao. Itsinona izany fa fandaminana mirindra, ny fandaminana mirindra sy ny firaisan-kina, ny firaisan-tsaina. Aoka isika mba hanaraka ny lamina ry ava-malala, fa ilaina izany lamina izany amin'izao andro farany izao. Mila ny fandaminana isika, aoka tsy haningana isika fa ny olona maningana sy mifanipaka dia mbola babo satana, fa mila miraina isika. Ary izany moa ny vavaka nataon'i Jesosy ozy hoe amin'ny Jaona toko fahafito ambin'ny folo hoe mba ho iray ihany izy rehetra tahaka anao iray ampiko ato amiko ary izaho aminao, mba ho iray tahaka antsika izy. Ry ava-malala, ilaina ny firaisana amin'izao andro farany izao ary ilaina ny fanarahana ny fandaminana ary ilaina ny mitoetra anatin'ny filaminana. Izany ny fahendrena fahatelo ampianarin'ny soratra masina antsika amin'izao andro farany izao. Ary ny fahendrena fahaefatra farany dia amin'ny andininy fahavalo amby roapolo. Andiny fahavalo amby roapolo. Ny antsiantsy dia mandady amin'ny tanany nefa tonga ao an-tranon'ny mpanjaka izy. Ny antsiantsy ozy dia mandady amin'ny tanany kanefa tonga ao amin'ny tranon'ny mpanjaka izy. Ny antsiantsy izany ry ava-malala dia tsinona fa katsatsaka ozyntsika tia fovoatana, ary atsatsaka ozy ny any amin'ny indranany. Ry ava-malala, mandady amin'ny tany izy nefa tonga ao amin'ny tranon'ny mpanjaka. Izany mandady izany ry ava-malala dia mariky ny fanetretena, satria ny mandady dia mifanohitra amin'ny manidina. Manidina dia ny ambony eny, fa ny mandady dia ty ambany aty. Kanefa izay mahakely azy izay sy andadizany dia tonga ao an-tranon'ny mpanjaka izy. Ary eto moa mametraka fanontaniana hoe mba firy amintsika malagasy ireny mba efa niditra tao amin'ny lapany avoloha, niditra tao amin'ny lapany Ambohitsirohitra, na niditra teny amin'ny lapany teny Mahazoarivo. Ataoko fa mbola vitsy dia vitsy, eny fa na dia ny olona mitondra fanjakana azy, mety misy be ny tanàna mbola tsy niditra teny avoloha na niditra teny Ambohitsirohitra, fa ny antsatsaka dia afaka tafiditra any amin'ny lapanympanjaka. Inona ny tiana ambara amin'izany fahendrena izany? Mila fanetretena isika ry ava-malala, mila ny fanetretena isika amin'izao fotoana izao. Aoka isika mba hanetritena fa ny fizahozahoana, ny fiheboheboana sy ny firehareana dia tsy mety amin'izao andro farany izao. Fa mila manetritena isika, manetritena eo ambany fahasoavan'i Jesosy Kristy. Fa izay manetritena no asandratra, fa izay manandratena dia ahitra. Taditinao ve ny fanoharana nomen'i Jesosy iny amin'izany? Ao amin'ny Lioka toko fahavalo ambin'ny folo andinin'ny fahefatra ambin'ny folo izay mampitahany ilay fariseo sy ilay mpamorehitra. Ilay fariseo dia nirehareha sady nanandra-tanana miandrandra lanitra hoe za dia manao an'izao, za dia manao an'izao, mandohany ampahafolony, mindroa mifandy isan-kerinandro, tsy tahaka nitsy mpanao ratsy itsy na itsy mpamorehitra itsy. Fa ilay mpamorehitra kosa tsy nahasanandroso fa nijanona teoriana nitehitratra sady nionika ka nanao hoe mahamindra fo amiko Andriamanitra mpanota. Ry ava-malala, vao niainga tany an-trano io fariseo io dia tsy nahazo valom-bavaka. Ilay mpamorehitra kosa vao niainga tany an-trano dia efa nihainoan'Andriamanitra araka ny amaranan'i Jesosy anio tantara io. Ry ava-malala, ireo ny fahendrena efatra ilayntsika amin'izao andro farany izao. Hoy ny Daniela hoe izay endry
dia mirapiratra ao amin'ny lanitra. Inona avy ireo fahendrenareo? Mila fahendreny vitsika isika, izany hoe miomana sy manararaotra amin'ny fotoana mety. Araraotra ny andro azonao fatsoa fa ratsy izao fiainana izao. Faharoa, mila manana paikady azo antoka isika dia mametraka ny fiainantsika eo amin'ny batery fiarovana sy ny vatolampy fialovana eo amin'andriamanitra izany, eo amin'ny Jehovahandriamanitra izany. Ny fahatelo dia ny fanarahantsika ny filaminana sy ny fandaminana ary ny firaisankina sy ny firaisan-tsaina. Ary fahefatra dia ny fanetretena. Raha nanantsika izany dia andresentsika atao anatin'ny ity andro farany ity. Ka maniry ary havamalala mba ho anisan'ny vahoaka ho voafonjy ianao fa izany ny fahendrena izay ilayntsika amin'izao andro farany izao. Araka io ho apolona toko fahatelopolo andiny fa dimy amby roapolo hatramin'ny fa valo amby roapolo. Andriamanitra ny hitantsika tsirairay avy ka ombantsika rehetra. Amen. Ary vavaka isika tompoko. Andriamanitra ray malalo, misaotra sy mankasitraka anao izahay noho ny teninao izay nomenao anay tamin'n'ity atoandro ity. Iny tompo malalo, maniry tokoa izahay mba hanana izany fahendrena izay nyrenesina izany. Ampio izahay tompo mba hahay anararaotra izao fotoana mety izao ary mba hivoky amin'ny teninao, mba azahoanay miatrika ny andro mahory izay tsy maintsy ho sedraina eto amin'ity tany ity. Ampio izahay mba hahay hametraka ny fiainanay eo am-pelatananao Andriamanitro, fa ianao no batery fiarovana sy vatolampy fialofana ho anay. Ary aoka izay Andriamanitro mba hahay anaraka ny lamina rehetra mandrakariva ary mba hanana ny firaisankina izahay, dia ny firaisana ao aminao voalohany indrindra ary firaisana eo amin'izahay samy mpanomponao. Ary maniry koa izahay Andriamanitro ny amin'ny mba hahatonga anay hanana ny fanetretena eo anatrehanao. Ampio izahay mba ho resy lahatra fa tsy manana fahamarinana eo anatrehanao. Ampio izahay mba handady ny rariny eo anatrehanao ka hangataka ny famindram-po mandrakariva. Ary fanirianay tompo dia mba nisatroanao anay ny sady boninahitra fiainana izay hamirapiratra ety amin'ny lohanay, ka mba afaka hiaina miaraka aminao ao amin'ilay Jerosalema vaovao izahay dia ao amin'ny lapanao Jesosy Kristy tompo. Koa aoka mba hoenoanao izany vavaka izay nitononina izany. Ankehitriny raha ifarana izao fotoana izao dia aoka tompo mba ho tanterahanao amin'ny vahoakanao ny tso-drano izay nataonao tamin'ny zanakao fahizay, manao hoe hitay anao ny Jehovah ka hiaro anao, hampamirapiratra ny taviny aminao ny Jehovah ka hamindra fo aminao, hanandratra ny taviny aminao ny Jehovah ka hanome anao ny fiadanana. Mandehana amin'ny fiadanana dia ny fiadanana amin'i Jesosy Kristy tompontsika sady mpamonjy antsika. Ho azon'ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Amen.